Bijouterie Santia mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Ny savony nosy kely parfumé dia manampy ireo reny izay mikatsaka ny tsara indrindra ho an'ny hoditry ny zanany. Nosy kely parfumé natao ho an'ny zazakely. Lavage kely finaritra ny tontolo andronao. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miavatoko ary faly tafahoana aminao hatrany amin'izao takariva ny alakamisy faharoa amby roapolo ny volana aogositra izao tonga sao tanatin'ny logité reto ny lohatentsika. Lantenanivo ny antemera pirenena ho malariva ny fanitsina ny lalàna 240 tsipika ohatra 3 nentin'ny solombambahoaka Jean Brunel Razafitsiandrova. Kasika ny fampandahanan-draharaha eo anivon'ny komina dia mitovy vonjimaika ny asany bentanàna mandrapahatonga ny fotoam-pividianana araka ny didina avoaka ny HCC. Vavakitrano efatra no miseho tao anatin'ny iray volana tao amin'ny fokotany Andoma Endrika mbola karohana ireo navanina izay loza izay amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny fitaterana anabakabaka kosa indray dia miezaka manatsara ny fomba fiasany ny kompania mpitaterana Tsaradia. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia mikasany anafoana ny lalàna miaro ny zony ankizy ny filoha Donald Trump. Ankafaliana indray tompokilasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao ary dia asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ijean'ny zanam-pandarana ho aizy isika ao anatin'ny tapany faharoa misy ny ansolita ary ny hoianao izay anisany hojerena ihany koa fa andao aloha hiaraka anaraka ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Alazany dia nivoaka androany aloha ny hevitry ny fitsarana avomba ny lalam-panorenana mikasika ny fampandehana andraraha eo anivon'ireo komina. Mitohy vonjimaika araka izany asany bentanàna mandrapahatonga ny fotoam-pividianana raha ny didina avoaka ny HCC androany dia mametra-pialana avy hatrany kosa izay bentanàna na mpanolotsainy ny tanàna mirotsaka ho kandida amin'ny fafito amby roapolo ny volana novambra ho avy izao ho hatrany ny didina avoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panondrenana mamidina amintsika izay ary miaro sorojo ravaka sy misy razafinjatovo. Ny 20 aogositra nandefa taratasy teny Ambohida manontany ny hevitry ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny praiminisitra lehibe ny governemanta mikasika ny fampandehana andraraha eo anivon'ny komuna aorian'ny 17 septambra izay ataperan'ny fepitopitantana ny bentanàna. Isany nanontanian'ny praiminisitra ny fepetra ho raisina araka ny lalàna mikasika ireo bentanàna amperinasa izay mbola mirotsaka hovidiana amin'ny 17 novambra izao. Eo ihany koa ny hoe azo atao ve ny manankina ny fanohizan-draharaha amin'ny lefitry ny bentanàna na efa tapitra aza ny fotoam-piasany. Araka ny didina avoaka ny HCC androany, mitovy vonjimaika ny asany bentanàna sy ny mpanolotsaina mandra-pahavoafidy izay isolo-toerana azy ireo. Izany no atao isoroana ny fahabangan-toerana ka tsisy fiantraikany amin'ny fanohizana ny asa-panjakana. Voalazan'ny andininy 7 amin'ny lalàna laharana 14 tsipika 20 kosa fa mametra-pialana avy hatrany izay bentanàna na mpanolotsainy tanàna mirotsaka ho kandida amin'ny fifidianany 17 novambra. Ny lefitry ny bentanàna araka izany no miantoka ny fampandehanan-draharaha ny komuna raha tokana ankatoavin'ny OVEC ny filatsaka hovidiana ilay bentanàna. Manamafy io fanapa-kevitry ny HCCU ny fanazavana nomen'ny ministry ny ati-tany sy ny fitsinjaram-pahefana androany. Misy ny lalàna milaza hoe ho an'ireo
izay be ny tanàna ilatsaka ho fidiana amin'ny fifidianana ny be ny tanàna izany ireo izay ilatsaka ihany a dia ny lefitry ny be ny tanàna zany no tonga dia miakatra misolotoerana azy vonjimaika tsy piako any ho an'ireo izay ilatsaka ho be ny tanàna ny voalazan'izay lalàna izay tsy ahivina fanomboka amin'ny 7 aogositra ary farana ny 12 septambra ny fotoana ametrahana ny taratasy firotsahana ho an'ireo kandida be ny tanàna sy mpanolosain'ny tanàna. Fa niantso ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta sy ireo tompona ndraiky mpanjakana hanatsahatra ny fahazaran-dratsy sy ny kolotsaina tsy nahazombokatra ny filoham-pirenena. Nitaky asa mivaingana ny tenany satria dia vina napetrany ny anovany Madagasikara ao anatin'ny 5 taona mahatsapa ny filoha fa tsy maintsy afanganana sy atsaraina ao anatin'ny fotoana fohy ireo tetika sy lamina rehetra napetraka hatrany am-boalohany mba hipaka mivantana amin'ny fiainam-bahoaka izany rehetra izany. Mamakafaka mikasika ny taratasy ny filoham-pirenena ary Jerry Edouard eo amin'ny rindran-tsary ny Kasambola manana. Efa oenimbolana teo izao no amperinasa ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta tamin'ity fitondrana vaovao ity fitadiavana famatsim-bola tany amin'ireo mpiara-mionantoka ny tena nilofosana ankoatra ireo adidy tsy maintsy ny antsoroana sy ny fitantanan-draharaha amin'ny ankabeny. Efa hifarana nefa izao ny volana aogositra nanao fanarahana herintaona tamin'ireo minisitra ny filoham-pirenena amin'ny fanatanterahana ireo vina sy velorano izay nataony saingy mahatsapa ny tenany fa tokony ho afanganina sy atsaraina ao anatin'ny fotoana fohy ireo tetika salamina rehetra napetraka hatrany am-boalohany mba hipaka mivantana any amin'ny fiainam-bahoaka. Mampiaka-peo araka izany ny filoha fa misy mitady hanohy ny fahazaran-dratsy sy ny kolotsaina tsy nahazombokatra. Anisan'izany ny sasany amin'ireo minisitra sy ireo mpiasa amin'ny mpanjakana takiasa mivaingana ny tenany satria vina napetrany ny anovan'i Madagasikara ao anatin'ny 5 taona efa hifaran'izao ny taona voalohany mitady hisatra ny fampandrosoana. Manoloana indrindra no nanomeza ny toromarika tokony ho jerena akaiky tahaka ny fanatanterahana avy hatrany ireo tetikasa ho an'ny taona 2024 araka ny voasoratra ao anatin'ny lalàna mifehy teti-bola sy mpanitsiny. Eo ihany koa ny fandrindrana ireo tetikasa laharam-pahamehana ho enti manatanteraka ireo velorano. Manaraka izany ny fandrindrana tsara ny plan émergence Madagasikara hifanaraka amin'ny lalàna mifehy teti-bola-mpanjakana 2024 ary ny fampitomboana ny tahan'ny fampiasam-bola mahakasika ireo tetikasa nahazoana famatsim-bola avy amin'ireo mpamajo vola amin'ny alalan'ny fanatsarana ny fitantanana ireo tetikasa miaingy avy amin'ny famolavolana ny fanatanterahana ary ny fanaraha-maso eo ihany koa ny tombanezaka. Fa landiny nivon'ny antemeram-pirenena ho maly ariva ihany koa ny fanitsina ny lalàna 2022 tsipika aotra 13 nentin'ny solomavambahoaka Jean Brunel Razafiny tsy andrahofa. Teboka maromaro ary no nivoanana ao anatin'izany raha ny fanazavany mpandinika ny raharaham-pirenena izay tafaresaka tamin'ny rinina Andriamalala sy Kasambola manana tamin'ity androany ity dia famonoana ny mpanohatra ireo itolo-dalàna izay nivoaka io andrasana amin'izao fotoana izao ary ny fandinian'ireo loholona izany. Nakatoavin'ny maro anisa teny amin'ny antenimieram-pirenena Omaly ny lalàna mifehy mpanohitra sy mpanitsiny izay efa tsy natreny ny vondrona parlementera timony. Ny toy ny fifidianana dia ny safidiny sitaka azy ireto parlementera ireto tapaka fa nanafonany amin'ny hahafahan'ny olona ivelan'ny parlementa ho lehiben'ny mpanohitra, ny fahazoan'ny lehiben'ny mpanohitra miady hevitra mivantana amin'ny haino amanjerim-panjakana sy ny fanaovana tatitra amin'ny antoko politika ny sy ny vahoaka ny tolo-dalàna Jean Brunel Razafy tsy androfa. Dikan'izay dia izao tsy misy zany intsony karazana hoe maty tanteraka zany zao nizoroan'ny opposition raha izay nahazo lazana azy hoe tsy mandy anarany fotsiny zany sisa ny opposition ao anatin'io ary izay no mahatonga ny atoko tim atao anatin'ny tsy nentin'ny fidy sady tsy nentina ray anjara tamin'le débat akory tao anatin'le zany hoe tonga dia lasa mivoaka zareo hoe ny anay ady le tamin'le statut ihany nanaovana ny décret d'application tokony atao zany hoe le miverina any amin'le statut tamin'ny 2011 zany zay amariny ny article 14 atao anaty constitution zany rehetrarehetra zany. Ho an'ny mpandinika ny raharaham-pirenena dia manome taratra ny tanjaky ny IRD ilay lalàna noho izany ary manapirofo fa maty ny zon'ny mpanohitra. Tsy azo tsy hita ihany koa fa andalo eo anivon'ny antenimiran-doholona ity tolo-dalàna ity na izany aza
dia tompo-teny farany antenimieram-pirenena raha toa tsy ankatoavin'ireo loolona hita taratra amin'izao ihany koa fa fifaninanana amina antoko lehibe roa sisa ny tena misy eto Madagasikara. Vasaingy inona moa ao anatin'ny senany rehefa mandeha ny navety ao anatin'ny fandaniana ny tolo-dalàna anankiray mipetraka sahala amin'izany rehefa mandeha ny navety ka tsipahany tsy nylaniany ny sena iny ka miverina deuxième lecture any amin'ny assemblée nationale dia miverina deuxième lecture aty amin'ny Sénat dia Sénat ny assemblée nationale ihany tompony teny farany no zany izy zany tsy afaka tsy manana zany hoe tena lanja ngezabe na ma chambre parlementaire azy ny azo hafa ny tena ndraiky hoe mpanolotsainy ny gouvernement mpanolotsainy amin'ny lafiny social sy économique amin'ny gouvernement sy mpanara-maso fotsiny. Tetsekilany nilaza ny solotenany antoko tim fadijadony maro anisa no nataon'ireo solombavambahoaka nampandany iny lalàna iny ary tsy ankasitrahan'izy ireo. Ary ana mafisako an'izay dia reny no atao hoe didijadony maro anisa. Didijadony maro anisa mampametra-panontaniana ny amin'ny hoe hitondra tombontsoa marina ve ho an'ny firenena no fanaovana atery fampandaniana tolo-dalàna ohatran'ireny. Na izany na tsy zany manana ny ambary izahay fa nefa tsy misy antony akory ny ananatrehanay an'ireny ka zay ny mahatonga anay hoe naleo misitaka ho an'ny omaly zay. Fantatra fa ny atoandro teo no tonga teny anivon'ny antenimieran-doolona ilay lalàna nasiam-panitsina ary niroso tamin'ny fandiniana izany avy hatrany ireo loolona. Mbola andrasana ihany koa ny vokatry ny fividianana eny anivon'ny antenimieran-doolona eny amin'ny lapany Nosy Kely. Isentsika ao anatina dokam-barotra fohy iveryneto rehefa avy eo. Taverneto amin'ny logité isika ary trangam-piarahamonina vaovao ara-tsosialy no hanoizantsika izany vakitrano efatra no niseho tao anatin'ny iray volana hateny amin'ny fokontany Andohamandry. Mbola karoana régiona Vanina ity famakiana trano ity araka ny fantatra miayay ireo mpony eny an-toerana fa olona eo an-tanàna ihany no nahavanina izao asa ratsy izao no velomina teny an-toerana indray araka izany andro masom-pokon'olona taoririn'ireo vakitrano nifanesy ireo Rodin no menjana sy misy tsara zafinjatovo. Tsy lavitra ny renivohitra etsy amin'ny boriboritany faharoa fokontany Ambomandry tao anatin'ny ray volana trano fonenana iray sy tsena fivelomana telo nisy namaky. Ny vao aingana indrindra izao omaly alina tsena iray fanaovana filokana ireny nisy namaky. Raha ny fitantaran'ilay mpiambina tsy naharena inana iny izy nandritra io famakiana trano io fa nientany efa foana no nahataitra azy. Avy hatrany izy dia nitsoka sifle sy niantso vonjy tamin'ireo manodidina. Izy efa mibatany lekako mivoaka no hitako dia avy eo nanaka lalana kely mipotsa tety nakaiza lalana dia tsy hitako mihitsy dia niantso vonjy eo avy eo dia nidondomiko ilay tafontrano dia avy eo zany ezaka nanaka koloarany tady an'ilay izany dia tsy hitanay mihitsy zany ilay olona. Ya, izay zany zao savanita. Tsy hita ny lalany tsoahan'ireo mpanao ratsy ary tsy fantatra ny tena isan'izy ireo marina. Ny varavarana no vakin'ireo mpanao ratsy ireto. Ny iray tamin'ireo trano vaky ary dia avy any amin'ny tafy mihitsy izy ireo no nidina. Naverina tena toerana ny andro mahasom-pokon'olona hoy lehibe ny fokontany mba hanenjehana ireo mpanao ratsy ireto izay ahina fa olona eo amin'ny manodidina ihany. Fa mirongatra mihitsy tatoato ny anina fa efa ezaka izay ametraka stratégie vaovao fa izy tsy mainty ho tratra atoato. Izay nga mba mifampanetinaina ny taona embonina tsy mainty ho tratra. Alavitry ny mpitandro ny filaminana izy ireo hoy ny tompona andraikitra eo an-tanàna. Araka ny fantatra mantsy ny polisy ao amin'ny boriboritany faharoa misahana ny fandriampahalemany ety amin'ity faritra ity. Mbola izany ny anivon'ny fiarahamonina hatrany isika manatona tsikelikely ny vanim-potoana mampirongatra ny valanaretina pesta eto Madagasikara. Ny loto sy ny fako miparitaka no isan'ny antony mahatonga izany raha araka ny fantatra tsy araka ny fanjakana nefa ny fanangonana ireny fako ireny ka lasa miparitaka hatreny avoan'ny arabe. Rodin no menjanary sy misa razavinjatovo hatrany. Miparitaka izay tsy izy ny fako eto an-drenivohitra. Ho an'ny ety Andravoahangy manokana tonga hatreny amin'ny arabe izany hoy ireo mpivarotra. Akatoko ny vanim-potoana ny pesta ny eto Madagasikara ankehitriny ary isan'ny mampirongatra ity valanaretina ity ny fako miparitaka. Ho an'ireo mpivarotra ety Andravoahangy tsy misy azon'izy ireo atao fa ity ny fivelomany ka voatery izy ireo miaritra eo
na efa mitondra retina ho azy azy ny loto hoy izy ireo. Tena atahorana mihitsy fa zany efa zao mizava-misy mahazo anay eto dia tsy maintsy miady zay ohatry zao. Mbola tsisy nanisy dedite aloha teo e. Mbola tsisy nanisy dedite sady le fako any amin'ny toby tonga any amin'ny arabe mahitsy e. Dia tsy hita hoe atahoanako. Tsy hoe atahoana le izy. Ka na matahotra ary moa atahoana fa ny any anivon'ny fokotany ankehitriny efa miezaka miazona ny fahadiovan'ny tanàna. Ho any ety amin'ny fokotany mandia laza Ambato mitsangana izao, isaky ny sabotsy voalohan'ny volana ny tanterana ny fanadiovana fahobe izay andraisan'ny mponina tsiraray anjara. Fanadiovana rodobe zany ny elankelatrano ny tanàna ny ao an-trano anjaran'ny tokantrano tsirairay avy manao an'le izy mandeha foana zany isam-bolana dia ny kirazy Natal efa planifié manao kirazy zay amin'ny dalina misy eto amin'ny fokotany. Isan'isy roa nahavalan'aretina pesta ny fahadiovana. Tokony tsy atao ambany zavatra izany fa antoky ny fahasalaman'ny rehetra. Fa sehatra ny toe-karena indray mampitaraina ireo mpandeha ny tolotra sasany ao amin'ny kompania mpitaterana Tsaradia. Tsy vitsy izy ireo no tena mitaraina sy mikaika manoloana ny tolotra ataony ity kompania ity. Mezaka manatsara ny fomba fiasa araka izany izy ireo amin'izao fotoana izao ka ho apetraka sy ho amafisina ny fomba fiasa eo amin'ny fandraisana olona vola vina amin'ity taona ity ihany koa araka izany sy ny anitatra ny sidina amin'ireo toerany sasany eto Madagasikara. Ny fahataranana fanafoanana na fanaksanana ny sidina efa voalahatra. Ny faharetan'ny famoahana ny entany mpandeha ireo anisan'ny mampitaraina ny mpandeha amin'ny ankapobeny. Tanjon'ireo kompania mpitaterana tahaka ny Tsaradia ny anatsara ny fomba fiasa anatiny sy ivelan'ny fiaramanidina ary anome lanja ny mahamalagasy mba hisariana ireo mpizahatany. Matetika mantsy omena tsiny Tsaradia na Irma dia lafo be ny vidiny bianareo zany. Tsy izay mihitsy ny tena izy satria misy taxa koa anatiny e. Satria angamba ny azo isaina ny olona mandinika tsara n'le bie voarainy ny akabeazan'ny fantatritsika dia any amin'ny farany zao no aloha 900 000 zao nefa aloha amin'ny 900 000 jerena tsara le parany Hermady. Iny ny tena vola asiana lohanay fa ny sisa taxe dia iny no raha miasa amin'izareo hoe taxe d'aéroport ny taxe ny carburant zany izy daholo ary iny matetika mahatonga n'le bie miakatra sy midina ihany koa anisan'ny antony ao. Vinanapetraka ihany koa ny anitatra ny sidina manerana ny Madagasikara fa olana iray heverina ampitombo isa ireo mpizahatany hitsidika ny Madagasikara. Tombona ny toerana hidiran'ny Tsaradia zany hoe ny destination. Dia efa misy projet hoe efa miaraka amin'ny ADEMA moa satria izy mikarakara ny aéroport misy 4-5 efa andalana ohatra hoe Ambatondrazaka, Antala, Maintirano zany zao no ao anatiny. Donc iny no ampiana indrindra zay ny tena izy. Ny taona 2012 no nanomboka ny velatra ary naka ny toerany amin'ny sehatra nabakabaka ny kompania mpitaterana Tsaradia izy izay eo ambany fiahin'ny Hermady. Fa mpianatra malagasy efapondray no nahazo fatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana Sinoa. Antony anomeza ny fanjakana Sinoa vatsim-pianarana ny anampiana ireo tanora malagasy handray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'ny alalan'ny fianarana. Mianatra fotsiny no ataon'ireo mpianatra ny Chine fa iantohan'ny fanjakana Sinoa avokoa ny lany rehetra mandra-pavita ny fianarana ireo mpianatra. Samy anana ny lalam-piofanana tsirairay avy anefa ireo mpianatra nahazo ny vatsim-pianarana. Fenoaza Ariana sy Kasambola manana. Voasafidy andrato fianarana any Sina izy 20 mianadahy ireto. Misy amin'izy ireo no anomana ny master ary eo ihany koa ireo anomana doktora amin'ny lalam-piofanana maro isan-karazany. Ny volana septambra ho avy izao no anainga tsikelikely ho an'ny Sina izy ireo izay hiparitaka amin'ny université maro samihafa. Ataoko an'izao resaka ressources humaines, master ny ataoko dia safidy manokana ny Chine satria hitako hoe grande pays ny Chine zany efa mivoatra be mihitsy ny zareo. Ny bourse ame zareo zany tena resaka logement ny campus zany tonga dia za zany tsy mandoa zany fa tonga dia ny gouvernement chinois mihitsy no miantoka dia manome sakafo koa izy ao anatiny dia déplacement koa dia billet. Tanora maro no efa nahazo tombontsoa tamin'ny fanampiana nomen'ny fanjakana Sinoa. Zava-dehibe ny fianarana ho an'izy ireo Sinoa. Tsy ny tanora malagasy rehetra no afaka mandrato fianarana any ivelany ka izay no manentana ny fanjakana Sinoa hanolotra vatsim-pianarana ho an'ireo izay mendrika ahazo izany.
Chaque année, le gouvernement chinois offre... Isan-taona dia manome vantsim-pianarana ny fanjakana sinoa. Mahery ny fitonjato ireo malagasy efa nandrato fianarana tany Sina. Mieritreritra izahay fa zava-dehibe ny fampianarana satria mila ireo tanora manatrikefy Madagasikara. Mila enjenera maro ihany koa ka izay no antony hanomezana ny vantsim-pianarana sy ompanana bebe koa eo amin'ny fiara-miasa ara-panabeazana. Attache beaucoup d'importance à la coopération d'éducation. Mbola itoy hatrany ny fanampian'ny fanjakana sinoa ireo mpianatra malagasy amin'ny alalan'ny fandefasana andiany manaraka indray makany Sina. Fahasehatry ny fanatanjahantena no alavaina efa taona indray ny fiara-miasa amin'ny Nicolas Dupuis hanazatra ny barean'ny Madagasikara. Izy izay nitondra avy ny ekipa pirenena malagasy nahafahana niakatra tamin'ny dingana ampaefadalana teo amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika farany teo. Nanome toky ny mpanazatra fa hanatsaratra ny vokatra amin'ny fifaninanana manaraka fanazavana. Tsy miandrela fa amin'ny taona 2024 dia hiatrika ny kanina na ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika indray ny ekipa pirenena malagasy Barea. Efa manomana amin'izany sahady isika ka hanantin'izay ny fitazomana ny mpanazatra Nicolas Dupuis. Nanaiky izy nitarika ny ekipa Barea mandritra ny efa taona ho avy. Efa mahafantatra tsara ny ilainy ity ekipa ity raha ny mpanazatra Nicolas Dupuis. Pour détecter, il faut mettre des infrastructures, des vrais terrains. Misy fifandraisana mafy eo amiko sy ny malagasy, ny angavy ny janonako ny malagasy ka te hanome bebe koa ny aty amiko rehetra ao ho an'ny ekipa pirenena malagasy. Et qu'on n'allait pas en faire 2, puis 2, puis 2, mais que les 22 étaient déjà là et qu'on allait les faire en même temps. Isany dingana amin'izao fotoana izao ny firosoana amin'ny fifantenana ireo mpilalao andimby ireo efa tranainy. Nitaiky fanatsarana sy fanamboarana ireo toeram-pilalaovam-baolina eto amintsika nefa izany hoy ny mpanazatra Nicolas Dupuis. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fanatsarana ny lalao baolina kitra eto Madagasikara ho an'ny taranaka mampara. Parce que le peuple malgache m'a demandé de rester, que je suis là encore. Au-delà du domaine sportif, il y a une relation forte. Isany nampanantenainy ny filoha fa efa miroso tsikelikely ny fanamboarana ny toeram-pilalaovam-baolina eto Madagasikara ka voakasika izay ohatra ny Mahamasina izay hitarina hazaka olona maro sy anara-penitra. Donc oui, je m'inscris pendant 4 ans, au moins avec l'État, et puis samedi on verra avec la fédération. Nanao valandresaka tamin'ny mpanao gazety androany nandritra ny fandalovany teto Madagasikara ny mpanazatra Nicolas Dupuis. Ankoatra izay dia nanao jeritodika ny lalao fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika farany teo izy mba hirosoana hanatsarana ny lalao ho avy. Any ivelany kosa niteraka disadisa ao Brésil ny tortanety na mahamay ny alan'ny Amazonie valanjavamboary izay isan'ny ngeza indrindra maneran-tany ao Brésil. Ireo fikambanana miany ala sy ny manodidina azy no fototry ny famaizana raha nambaran'ny filoham-pirenena breziliana. Tsy nanaiky izany izy ireo ka nidina andalam-be tamin'ity androany ity. Herinandro maromaro izay no efa nirehetany valan-javaboary lehibe Amazonie ao Brésil. Nianahery vaika ny lehilahy tao anatin'ny 2 herinandro. Amanjaton'ny hektara no efa kila firehitra ankehitriny. Nanao fanambarana mahakasika ity loza ity ny filoham-pirenena breziliana Jair Bolsonaro. Ireo fikambanana miany ala sy ny manodidina azy no heveriny fa fototro izao vona izao. Vola miditra ho an'ireo fikambanana ireo ny fisiana tranga toy izao raha araka ity fanambarana nataony ity. Ireo fikambanana ireo no isan'ny manaparitaka be indrindra ity vona ity. Milaza fa misy fatiantoka arabola. Fa nahoana izy no manely izany? Amiko fanakorontanana ny vahoaka breziliana izany. Nabe resaka tao anaty tambazotra sosialy ity fiampangan'ny filoha breziliana ity. Takaitra goavana ho an'ny Brezila nefa ny fampitehany Amazonie. Betsaka ireo nanaparitaka ny teny hoe mivavaka ho an'ny Amazonie isika tao amin'ny tambazotra sosialy Twitter. Nidiran-dalambe ny solitenan'ireo fikambanana miany ala sy ny manodidina azy manohitra ny fanambarana izay nataony filoham-pirenena. Fitrandrahana ny alina tsy voafeno antony firehetana rano nambaran'izy ireo. Tena zavatra tsy mitombona izany amiko. Ny fanambanany tontolo iainana no mitarika ny fandorana ny ala fa tsy misy idirana ivelively mihitsy. Ny orinasa sy ny mpamboly no tena mpanao izany. Rehefa may ny ala dia maitso ny ahitra. Mahatratra hatramin'ny 2007 ny trangana firehetana tao an-toerana tamin'ity taona 2014 ity raha ny fanadihadiana nataony ity manam-pahaizana iray.
fiakarana izay efa 320 isanjato raha ampitahina ny tamin'ny taondasa arakaraka ny nanaovana ny ezaka anenana ny fitrandrahana ny ala no mampitombo izany ranonambarany. Tato anatin'ny 4 taona izay no tena nazovahana ny fitrandrahana ny ala. Tamin'ny taona 2017 teo izao efa niakatra 500 isanjato be izao izany raha mitany taona teo alohany izao mbola tsy mitsaritra ny miakatra izao hatrany. Ankoatra ny fatiantoka eo amin'ny tontolon'ny fizahantany, tandindomindoza amin'ity fampitehany tontolo iainana ity ihany koa ny toetrandro ao Amerika Latina ankehitriny. Any États-Unis kosa indray dia mikasa ny anafoanana ny lalàna miaro ny izy ny ankizy ny filoha Donald Trump ho ankatoavana ny fanagadrana ny ankizy tsy ampy taona mandritra ny fotoana maharitra izay efa tsy norarana ny lalàna nandritra ny fotoana maro ao anatin'ny fanoherana ny fifindrammonina tsy ara-dalàna ao États-Unis ity fanapahan-kevitra ity betsaka hatrany ireo mijoro manohitra izany fanadiadiana. Efatra amin'ny taona 777 no namoahana ny lalàna Amerikanina mandrara ny fanagadrana ankizy tsy ampy taona mihoatra ny 20 andro. Mitady ny anafoana izany ny filoha Donald Trump ankehitriny, tsotra ny tanjona arak'izay efa ambeteniny ny anenana ny isan'ireo mpifindrammonina tsy ara-dalàna ao États-Unis. Tsy maintsy arany lalàna hogadraina mandritry ny fotoana tsy voafetra mantsy izay tsy manaiky ny fanesorana ireo mpifindrammonina amin'ny toeram-ponenany. Tena sarotiny amin'ny sistantsika isika mampiayay ihany ny mahakasika ireo ankizy ireo fianakaviana ireo anefa tsy maintsy horoahana ary tsy ekena intsony ny fiverenany eto États-Unis. Nateo azy ireo karazana fitarenana maro manoloana ity faniliana ny mpifindrammonina ao États-Unis ity tsy memotra amin'ny fanapahan-keviny ny fitondram-panjakana. Fikambarana maro no mbola mijoro manohitra izany. Fanarahana io dia natao iarovana ny izo ny ankizy. Tiako ampahafantarina ihany koa fa mpisolom-bava maro no efa niantso ny gouvernemanta tsy hanitsakitsaka io lalàna efa ny fanarahana io. Tokony mena ny ankizy ny zony. Ampina izy ireo amin'ny fitaovana fampiasany andavanandro toy ny brosnify sy ny savony sy ny maro hafa. Sofeny tokony ho azy ange izany. Tsy mety ho volavolan-dalàna amelana ny ankizy gadra mandritra ny fotoana tsy voafetra io amiko. Tokony tsipaka izany ny rehetra. 475 000. Araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra Amerikanina manodidina ny 5,7 ny isan'ireo fianakaviana mifindrammonina tsy ara-dalàna ao États-Unis nanomboka ny volana Oktobra 2017 ka hatramin'ny volana Jolay lasa teo. Ny tombo avy telo hoe io isy io raha ampitahina amin'ny volana vitsy teo aloha. Zay aloha no mamarana ny vaovao tao anatin'iny tapany voalohany iny ampatsiavinanao ireo izay nisongadina lanteny anivon'ny antemeram-pirenena ao Maliariva ny fantina ny lalàna 12 ao Tipika aotra 13 nentin'ny solombavahoaka Jean Pionel Razafintsandraofa mikasika ny fampandehanan-drara eo anivo izay fanoherana eny amin'ny antemeram-pirenena izay mikasika ny fampandehanan-drara eo anivo ny commune kosa mitohy ny voitovondromaika ny asan'ny ben'ny tanàna mandra-pahatonga ny fotoam-pifidianana araka ny didy izay navoaky ny HCC. Iny anivon'ny fiarahamonina kosa vakitrano efatra no niseho tao anatin'ny iray volana izao ary teny amin'ny fokontany Andoamandry no nitrangany izany mbola karohana ireo tomponantoka amin'izany. Eo anivon'ny fiarahamonina sy ny toe-karena hatrany dia miezaka manatsara ny fomba fiasa ny kompania mpitanterana tsara dia taoriny ireo fitarainana maro dia maro izay noraisin'izy ireo eo amin'ny tolotra ataon'izy ireo. Ireto indray kosa ary no miandranao anatin'ny tapany faharoana rahanao ny zanam-pandaharana Waiza. Ankoatra ny fampisehoana masikatra amin'ny alahady ho azy izao dia hanome fahafaham-pony rehetra ny plaza Peflo amin'ny fandefasana horonan-tsary. Nasaina ny hira ireo sendra ny mpanao gazety tamin'ity androany ity ao anatin'ny Oianao dia hira nahitana ny teny hoe vorona. Ireo indray ary no miandry anao anatin'izay tapany faharoa izay ao aorian'ireto dokam-barotra vitsy ireto.